Ohatry ny azo fihetsifetsena ihany manko ndry ity tato ho ato. Ie, dia tohizo foana, tohizo foana rasahy. Nga moa tsy efa misy mahafantatra daholo ny olona rehetra rehetra ato amin'ity trano ity hoe tsy marary intsony aho ka inona mbola antony hipetrahako eo amin'io fandriana io moa an? Atoriako eo foana. Ndry! Zany lazain-dry fa kely saina, zany dia tsy takatrin-dry. Rehefa tonga eo Madame Noro an, dia miala amin'izay Madame Alisoa. Loza! Tena loza! Aleoko ny sasalamako ny sasako fa tsy mirediredy tsy tafavoaka izany Madame Alisoa. Madame Alisoa anie ka vadin'i Monsieur James e! Ie, fa tsy titulaire fa remplaçante. Efa fantatr'ireo olona ireo anie fa tsy zanany ianao e! Ka inona moa izany ny antony tokony tsy maintsy hitondrany anao hivoaka hanaraka anazy? Za koa handeha. Dia ho aiza? Hiaraka amin'i Madame Be sy Mamy Rose ko. Izay mihitsy ange ilay teneniko hoe tena mifindra mihitsy ilay toerana toetran'ny miato e! Tena mifindra. Raha momba anay sary soa aloha lesy dia tena tsy hitako mihitsy ny hoe inona no andraisako anazy e. Fa ahoana indray e? Aza miteny amiko ialahy hoe mbola hamela anazy indray e! Ok kosa ndry nazava amin'lah tsara fa raha izaho tsy hanome rariny an'i Nairosoa izany mihitsy. Amin'ny fomba ahoana koa ny iarahako amin'ny olona tsy tia anah tsony e? Miaraka fotsiny ko! Dia point barre. Raha fitiavako an'i Harisoa, raha izany tian'i Lafatarana dia tsisy intsony izany ary efa ela. Raha tsy môlamôla niaraka tamin'iny bolida bolida ndry iny ndry an, tsy ohatr'izao mihitsy ny fifandraisanareo sy anay. Ka hitan-dry ireny litera nofidintsika sy ndry taloha ireny an! Hum! Efa nampiasain'i Harisoa daholo. Dia alao an mba zavatra vaovao no vantanin'i Noro. Efa nisy an'izay resaka izay mihitsy aloha e! Vao fantatr'ilay ramatoa be iny hoe tsy zafikeliny ny Ianto. Tsisy miala izany eo. Dia hiezaka hamerina ny toetra raha amin'ny laoniny. Dia ndry ve mino fa mbola hisy hiverina amin'ny laoniny na dia ny fifandraisanareo fotsiny ary? Tamin'ireny ange neritreretina hoe maty ny ory vadiny e! Hum! Dia maninona? Ko amin'izao velona ko! Aiaiaiaiai! Latabatra vato ty! Mbola tsy lery zao! Aza torotoroina mihitsiny! Fa tsy mahazo miresaka sy miaraka amiko intsony koa izany Delphine? Amin'ilay hoe zaza zanak'i papa ve? Raha ny DG ara ve tonga aloha ato am-piasana? Tsika indray no tara! Asa raha mba miombon-kevitra amiko ndry amin'izany na tsia? Tena tsy misy na dia sms iray aza ve? Sa ve tena mbola tezitra amiko ve zany ndry? Le dia maninona ary ndry no injoignable e? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatambaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Hay ve ndry ato ry Lolo? Ie, fa ahoana? Hum, gaga fotsiny ary aho, za ary gaga hoe mbola ato an-trano ndry amin'izao ka. Ie, ato aho e. Ho aiza moa za? Ho aiza ahoana? Tsisy aleha mihitsy ve ndry? Nga tsy manana namana? Aiza koa ry papa dia tsisy namana a! Manana namana mihitsy aho a! Za mihitsy no tsy te hivoaka. Hay ve! Ka ohatran'izany ilay firesak'i Ndriko. Ohatran'ny hoe tsisy aleha izany mihitsy. Humm, tsy izany mihitsy ry papa. Miasa fotsiny ny saiko dia tsy te hivoaka aho. Izany? Fa inona izany aloha mampiasa saina an-dry e? Sao dia mba misy Sao dia mba misy afaka anampiako an-dry e? Manko izao papa fa misaotra a! Mbola va eritreretiko. Momba ny fiarahan-dry amin'i Bolida indray izay. Ny fiarahako amin'i Bolida, ny tsy fiarahako amin'ny anay. Izay rehetra rehetra ataoko tsisy mety amin'ny maman daholo. Zay nge ilay efa nolazaiko an-dry e. Zay no teneniko foana hoe misafidiano ndry. Iza no tian-dry? Ka izay mihitsy ange ry papa ilay olana e. Miezaka mieritreritra sy mandinika an'ilay izy aho an. Dia raha tsy mihaino ny tenin'i maman aho izany an, dia iza no tiako? Izay ilay olana. Olana ahoana an? Ka tsy mety voavaly koa mihitsy anie ilay izy ry papa e! Samy tiako zareo. Fa Bolida no tena tiako. Eny e, ny anay koa tiako. Fa bolida ka. Anay. Oh oh loha, ok aloha, stop stop. Ka jereo ny papa amin'izany ary. Tena tsy hitako mihitsy anie izay atao e. Ie, hitako mihitsy ilay olana. Nefa, ndry ihany no afaka maka fanapahan-kevitra amin'izany toe-draharaha izany. Ka na hiasa saina eto foana ary nge za ry papa tsy hahita vahaolana mihitsy e. Ah, monsieur le DG marina? Tonga soa ianao. Intsony, efa tsy DG intsony fa hafa indray ny DG anareo izao. Monsieur James ary e, rehefa lasa fahazarana koa ilay izy dia tsy mety afaka intsony. Ka tsy mety zatra e. Dia za anisan'ny miady mafy amin'io resaka fahazarana io mihitsy koa amin'izao. Izany an? Fa ahoana? Ka le fahazarana izany hitanao hoe Lasa mampifoha maraina le izy dia mieritreritra ny tena hoe andeha hiasa. Dia tsy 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 miasa intsony kay moa. Nga tsy loza e? Zany ve? Dia inona fotsiny izany no ataonao avy eo? Mandehandeha dia mihodinkodina any dia mivezivezy eo dia rehefa tena tsisy atao moa dia raiso tonga aty amin'ny birao ihany ny hafarana. Nadia ô! Oay, Monsieur James a marina! Ah, manao ahoana angaha? Vaovaonao? Ah, tsy manam-baovao mihitsy fa zao mba mandalondalo aty aminareo. Ah, mahafinaritra izany, tsy manadino anay. Eny e, tsy manadino aloha fa sao dia manelingelina ny asanareo aloha za e. Ah, tsisy olana mihitsy ka. Marina mihitsy any izany. Ka ianao ary ve tsy saika andeha hanontany zavatra an'i Nadia teo no nahita an'ahy dia ohatran'ny. Ie, fa tsy maika akory ka. Aa, zao e. Ataovy aloha ny asanareo sao dia manahirana anareo eto ahako. Dia laozanao zany izay. Vita hoa? Ah, tsy, tsy mbola andeha nge za e, tsy tonga za dia andeha. Fa ataovy aloha ny asanareo e. Za tsy mbola andeha fa miverina eo ihany aho fa Andeha ho atsy amin'ny anay vetivety aho aloha. Eny ary e! Inona ny azoko anampiana an'i Raf? Nadia a! Hitan-dry, tena mbola tsy voaraiko akia ilay compte rendu tamin'ny réunion farany a! Tsy hitako ato mihitsy. Izany ve? Nefa dia tato mihitsy no nana nanapirimako azy an! Hitan-dry, za zany mieritreritra hoe sao dia hoe diso ny daty nanaovan-dry anazy nefa nikarokaroka be mihitsy nefa tsy hitako ilay izy. tato mihitsy nefa no nanaovako anazy, ndraso jereko. Fa ahoana kely aloha? Hoe ahoana hozy papa? Ndry zany zao sahirana misafidy entre an'izy roalahy. Zay ilay izy e? Ie. Dia izao ary, na ohatra ary ve ka efa mieritreritra ny hanambady olon-kafa ianay, dia mbola manahirana be ahy ve ilay safidy? Fa tsisy dikany hono izany hozy maman. Tsisy dikany ahoana kay e? Raha tena vonona hiaraka amin'ny anay hono za dia tsy misy dikany hono izany izy te hanambady olon-kafa izany. Tsy azoko koa nge izany resak'i maman ndry izany e! Hafahafa be izany resaka izany. Ka na za koa ary nge ry papa mba gaga e! Maman tena manao resaka ohatr'izany foana dia izay no tena mahavaky ny lohako. Eny e, tsy hitako indray aloha izay hanampy an-dry amin'izay. Fa mila tonga dia ndry ihany no mandray fanapahan-kevitra. Raha za aloha ny eo amin'ny toeran-dry an, izay olona tia anà sy izay olona tia an-dry sy tian-dry safidiana. Bolida e! Tsy izy ve izao sady tian-dry no tian-dry? Eny e! Fa fa anay koa nge tiako e! Eny e! Fa azo lazaina hoe tsy tian-dry izy. Fa maninona moa izany izy no tsy tia anah hozy papa? Mety tian-dry izy e! Ndao atao hoe tian-dry izy. Fa ohatry ny ohatry ny havana. Mety hoe noho ny finamanana teo aminay ray aman-dreniny ihany koa. Na hoe fiarahanareo tamin'ny mbola kely e. Fa tsy tsy tian-dry amin'ilay fitiavana andrasan-dry aminy. Dia tena tsisy fanantenana intsony izany aminay hozy papa a. Raha za aloha mandinika dia ie. Tsisy. Raha za ndry an, tsy mandany fotoana amin'ny resaka anay izany aho. Izy ange efa niova zavatra hafa e. Tonga dia aleo an, ny fiainanareo sy Belinda no banjinina. Azon-dry ve aloha izany e? Papa, ka i Maman ara ve hanaiky an'izany e? Eny e, mety tsy hanaiky an'izany mihitsy izy. Mety be dia be ny trangan-javatra mety tsy ho ekeny. Fa tsy maintsy manaiky ihany izy rehefa mandeha ny fotoana e! Manaiky izy ny farany. Dia izao an, mandraisa ity fanapahan-kevitra. Manaova safidy dia tonga dia resaho maman. Raha izaho no hiresaka aminy an. Izay e. Tonga dia raiso ny safidy. Fa hiteny azy inona papa? Hum. Aleo any e. Ok zao aloha fa zao. Raiso ny fanapahan-kevitry ndry. Inona no mampety ny fiainan-dry? Zay. Karena, André. Salama. Ça va akia. Ohatran'ny tsy mahazatra anah foana izany ho'a e. Inona akia? Miantso hoe ny. Satria Elise ekeko hoe zay fa ohatran'ny hoe hafahafa be izany. Mbola ho zatra eo foana akia ndry a, efa taona maro anie izay e. Dia inona akia aloha ny vaovao nentin-dry Karima a? Tsisy vaovao akia fa ilay resaka iny ihany e. Oviana izany ndry hanapa-kevitra mihody? Maninona indray e? Niova hevitra indray nga? Ah, tsy haiko intsony akia. Fa inona no tsy hain-dry e? Tsy azoko. Ilay izy ohatran'ny hoe manjavozavo be izany. Tsisy zavatra mbola azoko tsara mihitsy. Fa inona no manjavozavo amin-dry? Ny retraretra mihitsy akia. Eny e, ka normal akia izany a. Fa ndry, tsy maintsy mbola hilamina foana io a. Dia tsy maintsy mitadidy indreo foana raha mbola miaraka mipetraka amin'ny fianakavian-dreo ndry. Hum, mandeha miandalana eo e. Hum. Mandra-pahatonga an'izay aloha angamba ny akia dia aleo aloha tsy mifampiserasera kely mihitsy iny aloha. Nefa anie akia ndry raha mijanona aty ndry a, dia tsisy zavatra ho tadidin-dry intsony tamin'ny fiainan-dry taloha. Ah, nefa tenenin-dry izany ary izy hoe taloha. Dia maninona raha taloha? Dia tsy rarahian-dry intsony izany e? Tsy hoe tsy miraharaha akia za a. Be dia be ilay zavatra mifamofomo. Aleo akia ary hieritreritra hoe tsisy tadidy daholo ny zavatra rehetra rehetra. Ataovy fotsiny ity e. Tsy nampoiziko hoe mavesatra be mihitsy izy ity. Na izaho koa ary ange ity e. Misaotra indrindra akia. Hay e, ndry koa izany e. Zao, mipetrapetraha aloha ndry. Eny akia. Asiako very fotsiny aho. Hay. Ataovy ity a. Tena ity mihitsy akia izao ny ilaiko. Misaotra andriky a. Fa ahoana akia ry Katy? Ahoana akia izay? Ohatran'ny lasa ihany ao ny saiko e. Ny amin'inona io? Ny amin'ilay vinanton-dry voalohany e. Antsoy amin'ny anarany izy e! Dia tsy olana ve izany ozy ndry? Ka inona ny olana amin'izany? Atsovy amin'ny anarany izy, Noro ny anarany, dia atsovy fotsiny izy hoe Noro. Eny e! Dia tsy olana ve ny fodiany aty? Fa inona moa ny olana amin'izany ozy izy ndry? Tranon-dRazanakoto ange ny ato e! I Koto ny vadiny voalohany, renin'ny an'ny niteraka ny anay izy. K'inona ny olana amin'izany ozy izy ndry e? Ny amin'ilay vato vinanton-dry faharoa e! I Alisoa! Hay ve i Alisoa e! Dia manaiky an'izany ve izy ozy ndry? Angamba natsafidy. Aleo mihitsy ny lasa momba ny lasa akia Karena a! Sa ve diso ve izaho ry ndriky e? Tena diso, diso dia tena diso be mihitsy ndry ka! Eh, izaho koa kia. Tena marina anie izany zavatra teneniko izany e! Ilay izy ange akia niova an! Tsy ny fiainan-dry irery ihany no simbain'i Arsoa e! Inona ho'a izany tenenin-dry izany fa ny an'iza koa? Hum. Ny ankohonan-dry ka, izany rehetra izany e! Raha mbola tsy mody anie akia ndry an, dia tsy fantatry ndry izay ho ataon'i Alisoa ny vady aman-janaky ndry ao e! Dia tsy mba mampalahelo an-dry ve akia tsy tsy nahay teo an-dry tsy na tsy nafahan-dry niaina niaraka tamin'ny zanak-ndry ny amin'ny nataon'i Alisoa? Io efa le izy anie akia izao e! Tsy tadidiko daholo fa somary ohatran'ny mbola manjavozavo le izy, dia sao dia hoe. Zavatra tena hitandremo ny fijanonandry aty sao dia hanenenandry. An fa zavatra tena hitandremo zany an, nenendry ialahy. Azo ry zany. Iny ary e. Hum. Fa aiza moa ndry izany e? Ah, za kely ndeha ho any an-tsaha. Za, za, za koa miaraka amin-dry. Amin'izao paozin-dry izao ve ny handeha ho any? Manino? Manino Zay raha tsy mampaninona an-dry aho. Ndao dia sady manalalala an'i Neny koa izany handeha mihinana Dia mba miresadresaka eny isika e. Eny akia. Fa efa niresahanareo ve aloha izy e? Efa nisy resaka natao tamin'izany. Tamin'ny oviana? Tamin'ny tam tamin'ireny le hoe fantatra fa tsy Koto ny Rainimiando. Humm hay kosa! Dia ahoana ozy? Ahoana ahoana moa? Ka dia manaiky ve izy? Dia amin'ny oviana izany izy no handeha? Tsy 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 voaresaka eto kosa aloha hoe rahoviana no handeha fa tokony ho fantany kosa angamba fa hoe raha vao tonga Noro dia lasa izy. Hum, mety kosa aloha izany e. Dia manaiky an'izany ve nefa izy e? Ka tsy maintsy manaiky izy hoa. Dia sûr amin'izany ve ndry? Hum. Iny vinanton-dry faharoa iny mantsy an. Misimisy toetra izay iny an. Ka tsy maintsy e. Hum. Dia raha izaho indray ndry an. Dia tonga dia resahako teny izao izy. Jereo nge ndry e! Efa netsena be ohatran'iny ndry. Tsy midika ve izany fa efa ho avy izany Noro? Dia tsy aleo ve ki dia Noro mbola tsy tonga dia i Alisoa no mandeha. Toy izay hoe efa tonga eo indray Noro. Izay indray ndry vao ndeha handroaka an'i Alisoa. Humm, ohatran'ny marina akia izany tenin-dry izany ko Raozy an! Izany ange hoa e! Aleo akia fa asiako resahany Koto izy rahariva. Izany mihitsiny. Sady dia izao Noro mbola tsy tonga izao an! Hum! Sao dia izy indray no hanakorotana ny fiainanareo efa manomboka mba milamindamina ity? Tena izay mihitsy akia. Ary ny zavatra tena tokony natao tato ho ato ange izany dia nandefa an'i Alisoa sy ny zanany e! Fa izay no tokony natao natao androany fa tsy ity fitsenana ity. Tsy maninona fa efa vita izany izao e! Fa izao aza endrasana ela fotsiny no miresaka aminy. Eny akia. Misy inona indray? Za nge tsy miteny. Eny e! Tsy miteny papa fa mason'i papa ohatran'ny hoe miresaka be izany. Misy inona? Ka mahavariana fotsiny aho tsy mijery an'lah miasa dia izay fotsiny. Fa nareo ve izany tena tsisy atao mihitsiny e? Fa tsisy atao ahoana ry ty fa maninona ty ny olona miteny an'izany daholo e? Fony iza niteny an'izany koa ry papa? Ka tamin'ny maraina zao tonton Ndrina niteny anah an'izany. Hay tonton Ndrina koa niteny an'izany e? Donc zavatra mety possible anie izany e? Fa ahoana ty ny eritreretin'io alalàna io le tsisy atao mihitsy aza? Humm, zany ndray papa dia tsy haiko ka. Fa ny zavatra hitako sao dia nareo io fotsiny. Io fotsiny io ahoana? Zao, za zao manao ny asako tsara, concentré tsara eto, nareo variana mijery anahy fotsiny. Olona miasa afaka hitanareo jerevana. Fa manao inona eto akia ndry? Tsy manao n'inon'inona aho. Fa tsy manao n'inon'inona ahoana e? Tsy manao n'inon'inona aho. Teto foana aho. Ah! Dia mipetrapetraka teo fotsiny ndry dia tsy manao n'inon'inona? Aza miteny amiko mihitsy hoe hatramin'ny nandehanako tamin'ny maraina dia teto foana ndry. Aa ka! Fa inona fotsiny izany nataon-dry ny androany? Fa maman le lasa iny an, dia nidina tao an-dakozia dia niresaka tamin'i Delphine. Dia izaho aho kamo be fa tsisy atao dia hozy izy hoe andana matory. Dia ohatran'ny kamo be koa aho hatory dia ndana mankany amin'ny piscine hozy izy. Dia naketo aho. Dia tontolon'ny andro izany ianao nijanona teto foana? Aa, tsy tontolo andro kosa e! Masoandro ary io mbola tsy lasa akory ko. Mbola ny andro a! Hatramin'ny oviana indray moa ndry ity izany manaiky baiko baikoin'ny mpiasa hatrany? Iza no baikoin'iza? Ha! Za! Za indray? Fa za ve? Taiza? Ha! Fa tsy vao teo ve ianao no niteny hoe nasain'i Delphine naketo amin'ny piscine? Dia iny koa ianao dia maketo dia mivoretaka eto. Fa ianao nga zazakely? Na ny zazakely aza ary miandro a! Rehefa asaina mipetraka amin'ny toerana anankiray mbola mahalala mihetsika eo ihany a! Fa ianao dia manaraka am-bokin'izay tenenin'ilay Delphine be iny fotsiny. Ka satria za zaza hendry. Any moa maman ô? Mba rahoviana ihany aza ndry ity vao mba ho avotra? Mbola misy fanantenana ihany ve ny amin-dry ity? Ny amin'inona izany maman? Ah. Mba mijery ny fivoaran'ny lasa. Amiko izany papa midika tsy fatokisana e. Tsy fatokisana ahoana ity tsisy an'izany kosa lesy a. Fa tsy izany indray ry ve e. Za manana ny asako tsara dia nareo variana mijery anah fotsiny. Za manara-maso ange papa midika tsy fatokisana e. Donc izany nareo izany tsy matoky anah hoe vitako ve ny asako sa tsia. Ianay a. Tsisy an'izany lesy a. Za miditra ohatran'izany kosa lahy fa tsisy an'izany e. Ka teneno anah re, inona no tena anton-dianareo taty izany izao? Ka. Hitanareo amin'izany? Amiko izany papa midika hoe tsy fatokisana. Nefa mieritreritra ve izany papa hoe hoe tsy vitako ny asako e? Manana ahiahy e? Tsy misy an'izany kosa lesy a. Zao ary e. Aleo ary izany dia raha ohatran'ny hoe manahirana sy manelingelina an'lah. Ao. Zay ngambany. Za tsy niteny an'izany papa a. Ary za koa tsy nandroaka anareo hoe hoe ndana mandeha. Eny e, samy tsisy niteny tsika. Nefa koa samy diso a, satria samy manana an'izay fandraisany any ny tsirairay hoe tsy haiko izay fandraisan'ny tsirairay ny eritreriny. Dia mandeha angamba ny mety dia any an-trano hono mihaona. Zay, losa andeha dia any an-trano. Ok papa, mazotoa papa. Mazotoa ialahy. Misy olona angaha ao an-trano ao? Efa misy olona ao? Ah, Delphine sy Liliane izao no. Hay, fa mbola tsy misy olon-kafa mihitsy? Olona vahiny ve izany? I Mamy Rose izao no nanatitra an'i Bebe teo. Hay, efa ao ramatoa be e? Ie. Dia mbola manana vahiny hafa ve izy ao? Bebe ve? Fa iza indray e? Aa ka, efa lasa Mamy Rose. Ary papa sy anay nga efa tonga? Mbola tsy tonga zareo. Hay, andeha hitsotsotra any amin'ny efitranoko aloha za. Hay misy ilana an-dry tsy misy atao ihany koa ny zanaka ity trano ity. Atao inona? Nanao inona? Sa hanao inona? Andao hiditra any an-trano fa harary eo vao may be problème maman eo. Tsy azoko mihitsy tompoko izany. Nody? Ah, fa ndray efa lera izao. Kely sisa. Keza izy hoe kely sisako. Mbola tsy lera izany. Izay koa ny fahendrena. Mbola misy adinon'i Rafy nga? Hum. Tsisy adinoko aky an. Fa za aky saika hiala tsiny amin-dry an. Ny amin'inona moa izay? Le tamin'ny maraina e. Tsy hoe te hasiaka be amin-dry akory ahako na raison personnelle fa asako ilay izy dia tsy maintsy nanatanteraka aho. Dia izay no ialako tsiny amin-dry. Tsisy tsiny ho ahy momba an'izany, efa milamina ange e! Eny e, fa na izany ary ny. Tsapako be fa tena sady nandratra an-dry ilay izy no nanafintohana an-dry. Dia mbola mamerina ny fialan-tsiny amin-dry aho. Tsika anie izao tonga amin'ilay hoe miova sata miova andriana e! Monsieur le DG kely izao ny eto dia tsy maintsy manaraka an'izay koa ahako. Miala tsiny akia a! Tsisy tsiny hoa. Efa milamina ny momba an'iny. Sady tsy afaka ny hanome tsiny anao momba an'izany koa anie aho satria tsika rehetrarehetra niala tany an-tokantranontsika tany an, tonga eto, samy vonona ny hanatanteraka ny andraikitra manandrify azy daholo donc normal be ny anao raha ohatra ka manatanteraka ny andraikitrao koa ianao. Eny e, marina izany. Fa hitan-dry, tokony mba nanadihady koa ny ankizy zany na namakafaka e! Amin'ny maha olombelona, ndry koa renim-pianakaviana rahateo. Tsy handeha hanao fanamiana mihitsy ndry hoe handeha ho amin'ny folo maraina vao ho tonga fa mety misy antony manokana atao. Dia mbola mamerina fialan-tsiny ankizy zany. Tsy maninona intsony hoa zany, efa milamina ny momba an'iny. Sady tsika koa samy manana ny andraikitra manandrify antsika ato amin'ity orinasa mamelona antsika ity. Ka zay indrindra. Hitan-dry Nadia, za zany an tena mametra-panontaniana foana hoe. Hoe ahoana Rafy? Hoe tena ho vitany ve izany? Liliana! Liliana! Ahoana izay madama? Akatony io varavarana io dia midiro dry aty. Hum, ahoana izay madama? Hum. Inona daholo ireo korontana ireo? Aiza izany? Aiza izany ahoana e? Fa tsy hitan'ny mason-dry ve ilay korontana be dia be ao ambany ao amin'ny salon ireo? Hay ve le ao amin'ny salon e! Ie, inona ireo entana ao amin'ny salon ireo? An'iza ireo? Humm, an'i madama be sy le madama naman'i mama madame Rose iny, nitondra an'ireo. Hay! Dia inona hono ky ny ao anatin'ireo? Humm, toa ohatran'ny hoe lambam-pandriana sy haingon-trano? Haingon-trano? Dia lambam-pandriana? Ie. Fa angaha moa tsy vao haingana ramatoa be no nihetsetsena karazana lambam-pandriana ho atao ato amin'ity trano ity? Ie, vao haingana mihitsy. Ka ataony inona moa akia ireo? N'inona moa io? Ny asa miandry azoko. Jereo ndry an! Tsika izao an, efa ela no tato. Tena mbola sarotsarotra tamintsika mihitsy izany hoe hisy fiaraha-miasa izany. Tamin'i Monsieur le DG io an, Monsieur James no tiako tenenina. Tena mbola sarotra tamintsika vao hoe nahay niara-niasa tsika. Dia izao izany lasa. Ehe, tsy maninona re io Rafa e. Za aloha mino fa mitovitovy ihany ny fomba fiasan'i Monsieur James sy Monsieur Anay e. Izany ve? Hum. Mino an'izany mihitsy aho sady ilay izy koa anie tsy dia hanova zavatra firy amin'ny fomba fiasantsika hatramin'izay e. Minoa ahy ianao. Enga anie. Aleo ary aloha akia za hiverina any amin'ny biraoko a. Any aho miandry lera. Mipetrapetraka kely any aloha. Ndao ary e, za koa hamitamita kely an'ity. Sa hisy vahiny? Ny tena izay indray aloha madama tsy haiko a! Mbola tsy mibaiko anà an'ireo mihitsy izy. Eny e! Mety hoe tsy mibaiko an-dry izy fa ndry ve dia tsy naheno sision-dresaka tato amin'ity trano ity nandeha mihitsy na tsy haiko e! Hoe atao inona ireo? Humm, tena tsy naheno mihitsy aho madama a! Za koa manko be atao be androany. Eny ary e! Mahazo mandeha ndry. Humm, izay ihany ngah ny ilay madama anah? Zay hoa! Ndana amin'izay mandeha. Aleo ary hamonjy ny asako e! Raha misy inona indray ary. Entana ho an'iza ary ireo? Ohatran'ny misy zavatra tsy mazava. Miala tsiny indrindra re Madame Tiana. Miala tsiny fa tsy tsy dia tena hoe avy aty aminay ilay olana fa tany amin'ny fournisseur mihitsy no somary nisy retard kely dia izay no nahatonga ny livraison anay somary Ie fa ilay izy ange tsy vao androany e! Eny e, azoko ekena hoe vao haingana ianao no teo amin'ny toeranao an! Fa mino aho angamba fa ny amin'ny manaraka tsy ho hisy intsony. Mi-garantir anao an'izay zay Madame Tiana. Tsy hiverina intsony ireny olana ireny. Donc rattraper-nao an'izay zany mahazo 10% kely na Justement, remise zay kely. mihitsy no tiako ho-proposer-ko anao zay. Amin'ilay vente-nareo an, dia misy réduction 10% dia ny livraison koa gratuit. Ah, efa zava-dehibe izay. Isaorana anao. Ny client foana ange anie ny le mpanjaka e. Zay angamba ilay fiteny. Oui. Eh, mandroso madame Ravo. Ah, zay ihany monsieur le PDG. Miala tsiny tompoko, mbola misy olona miarahaba tompoko. Inona ianao zay? Ah, tsy izany fa... Azafady aloha e, i gros client-ntsika, i madame Tiana dia i madame Ravo. Faly mahafantatra tompoko. Io. Mitazona andraikitra ambony eto amin'ny société koa izy. Zay madame Ravo a, i madame Tiana aleo raisina tanana tsara mihitsy amin'izay izy fa somary nisy problème kely teo dia aleo angamba hiangaviana tsy hiverina intsony izay zavatra izay e. Mahazo matoky anao amin'izay an? Eny monsieur le DG. Izy no handray ny fandaminana ny zavatra rehetra rehetra madame Tiana. Ya, misaotra betsaka be, misaotra betsaka. Eh, mankasitraka indrindra. Mankasitraka. Eny ary, la prochaine fois. Au plaisir. Veloma tompoko sady faly mahafantatra. Madame, inona ny anao izay? Miala tsiny monsieur le DG an, fa. Mipetrapetraha aloha e. Ie, misaotra tompoko. Misy inona? Aa, ny antony hatongavako, miala tsiny aloha fa teo mbola nisy vahiny tato aminao. Ie, an saika hiteny fotsiny aho hoe tsy efa lera firavana ve izao? Tsy tena tsy maintsy mbola araka ilay problème teo madame Rafina. Tsapako be mihitsiny ary izay no somary nahagaga anah kay misy anazy teo iny dia mino aho fa milamina amin'izay. Dia izay no nahagagagaga anah hoe efa mihoatra ny lera nefa mbola ato ianao monsieur le DG. Izay mihitsy ka. Ary madame Rafa koa ohatra mbola ato am-piasana ihany amin'izao lera izao fa. Ka mbola niandry anao aho satria mieritreritra hoe sao dia mbola misy ilanao anah ato. Ah ka. Tsy misy intsony. Ary ny ankizy rehetra izany tsy mbola nisy nody ve? Ah ka, za irery no tao amin'ny birao. Tsara kosa izany. Fa izao madame Rafa, aty koa tena ity fa zavatra important ity an. Manomboka androany dia izao fomba fiasantsika. Mino anao aho. Misy inona? Avia aloha. Fa misy inona? Fa misy inona e? Efa niresahanao ve izy? I Alisoa? Ho i Noro indray ve e? I Alisoa izao no resaka eto. Efa niresahanao ve izy? Ka. Ka inona indray? Fa misy inona? Fa tena izay mihitsy izany no tena fanapahan-kevitra anao ve ry mama? Ie, fa tsy za irery ange nanapaka an'izany e! Fa i Tsika Razanakoto mihitsy no nanapaka an'izany teto. Ary ho setrin'ireny zavatra tsy tambo isaina nataony ireny dia efa tena famindram-po lehibe mihitsy. Matoa tsika tsy nitory azy fa nasiana nangoron'entana fotsiny izy. Ary tena lazaiko anao an, Fanahy Masina efa ho iray taonina no milatsaka tamintsika mianakavy. Ka na izany ary ange ry mama, izy kosa ange efa mba nanefa ny saziny e. Hum! Hoe AVC ve? Nts! Za tsy mino an'izany. Mama, tena naharary kosa izy tamin'ireny e. Amiko aloha efa voaefany ny saziny. Fomba fijerinao izany. Fa ny fijerinao dia izay. Fa amiko an, efa izay ny tapa-kevitritsika. Mila mandeha i Alisoa mba hiverenan'i Noro ato amin'ity tokantrano ity. I Noro anie no tena vadinao voalohany e! Ary izy no renin-janakao, zanakao irery iny. Izay fotsiny. Sady tsy tokony ho vaovao aminy ange izany e! Nisy fotoana efa niresahana azy, tamin'ny mbola vao niresaka tamintsika i Karena hoe velona ny fitadidian'i Noro. Fa tena izy mihitsiny ve e? Rehefa tapitra ny lera an. Dia tonga dia mody ve? Ah ka, rehefa tapitra ny lera, ohatra hoe efa vita daholo ny asa rehetra rehetra an, dia mahatsapa tena koa hoe efa tokony hody amin'izay, dia mahazo mody. Ka raha ohatra ka mbola ato ianao nefa mbola misy ilanao anah dia ahoana? Dia mideby raha madame Ravo fa problème-ko anah manokana izany. Fa tsy mety hoe za mbola variana indraindray ange ny asako, toy izao hoe misy misy imprévu ohatr'izany e, dia hiandry anah daholo ve ny ankizy rehetra rehetra? Fa rehefa tapitra ny lera dia mahazo mody. Mazava? Voaray monsieur le DG. Ndao ary e, mahazo mandeha ianao. Eny ary fa angaha ianao tena mbola be asa be mihitsy? Ah, efa handeha koa ka. Eny ary e, mandra-pihaona dia rahampitso indray. Salut monsieur le DG. Eny ary, veloma. Efa tokony hody koa aho izany. Dia tena tsy misy ny sms iray ve aky? Dia tena tezitra amiko ve izany ndry? Tss. Fa inona mihitsy no mbola tsy inoanao hoe izy iny e? Fa mila inona ianao? Mama, tsy vao ela akory ange izy no niziriziry e! Ziriziry izy fa tsy izy no noro, ka inona? Dia. Dia inona? Ka izay vao tadidiniko, sa eritreretinao hoe mamorona an'izany izy? Ka sao dia hoe tsika, nareo moa izany e? Nareo? Ee, ka ianareo sy Karina ange no nandeha tany aminy sisika tany aminy nahatonga ny miantso anazy foana Noro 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 io e! Dia. Dia hoe mandainga ve izy? Ko raha tsy Alisoa izy tiako. Efa miteny anao aho i Noro iny. Ary hody aty izy ô ao amin'ny tokantranony. Dikan'izany, roasy iny mpamosavy vavinao iny. Mama. Mbola tsy mazava aminao ihany ve izany? Dia i Alisoa irery ve sa? I Alisoa sy ny entany sy izay mikasika azy rehetra. Eh! Miandry koa ve? Ie, zanany iny k'ngaha zanak'tsika? Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adala eto aho angamba e Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba hemotra baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona ny mahatonga andry ty kely Mifatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.